Bijouterie Pantsou, vite vous l'amène. Mais vartas manabocha faravaka vous la foutre, si vous l'amène. Sa haza wandrit. Manatuna omni galerie 9, Tsarlalan, Box 8, na building complexe un piflou. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax Indaha. Tiara, manulcha wanomni le JT. La saveur ultime des fruits. Regardez le JT avec Parabole Madagascar. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Matez atoll la manul chanow i jewenta na azwant ka simure ndinja wamn. Tolondulé, galvabak, tuile siam, am lux refizay tiavanoaz. Matez atoll wamn ifanudena na maharitra si matez amin'ny vidiny tenandra. Benji Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Falimera bantsika ndray tompoko lasa tompoko vavy mitetaka riva ny alatsinainy faraika ambe folo ny volana aprily taona 2020 sy roa ity. Faly izay mitsidika ny tokantranonao a mandroso ao ihany koa ilaza ny vaovao a ho an'ny teto Madagasikara sy tany ivelany ato anatin'ny LJT any Dromine. Asainao araka izany hatramin'ny farany ireto ny lohatenim-baovaontsika ho an'ny anio. Ny farany alahady teo ny andiny fefatra ambin'ny folo amin'ny salon du mariage et de la réception nanambaro afa-po nareo mpampiranty nareo mpitsidika na teo aza ny olana no sedrainy kanaly sety ivaintsampikarakara teo ampanomanana ka saika tsy naraikitra ny toerana raisina izany. Nandiso ny filazana an-gazety ho telo amin'ny 50% ny vahoaka dia mbola vonona hifidiny filoham-perinasa ny ONG Ivorary iray amin'ireo ONG namoaka ivalina fakan-kevitra ny herinandro lasa teo iny. Maro ihany koa ireo olom-pirenena nanambara ny tsy hifidy ny filoham-perinasa intsony no zavatra iainana amin'izao fotoana. Anohy hatrany hetsika fanesorona ben'ny tanàna sy fanoerana ny taxi moto i Clement Sarahany Irina raha ny nambarany no mafisy ny famatahotra azy ny ben'ny tanàna naina andretsitoaina any mahajanga clon conflit d'intérêt na fifandiran-kevitra no antony ampidirana mponja vonjomaika ny filohan'ny filan-kevitra munisipalin'ny mahajanga raha araka nambary no mpanolotsaina namany. Ary farany mbola nisy mpianatra ny andra teny Ankatso androany saika ny voa avokoa ireo sampandraraha mandray mpianatra na teo aza ny fanambarany teo anivon'ny CSS anao oniversité maty ny manerina Madagasikara. Ireny ny ampahandro vaovao a ho arahantsika eto anatin'ny LJT asainao arika izany hatramin'ny farany tombontsika eo anatin'ny laionina izany. Vaovao ara-tsosialy no iarahantsika tsiroa ny mandidy miditra amin'ny andian'ny faharoa amin'ity taona 2020 sy roa ity ny hetsika school challenge izay tanterahana ao amin'ny renivohitry ny faritry Bongolava nofidiany fikamanina mainty milaly tany an-toerana ho ray mpiahy ny hetsika ny filohan'ny fikambanana ARB Andry Robelina tamin'ity taona ity. Zava-dehibe ny fanampiana ny tanora amin'ny lafiny fanatanjahantena sy ny ara-kolotsaina ampiakatra avo ny talenta any amin'ny faritra Bongolava iny hoy ny ray mpiahy ny hetsika school challenge nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny sabotsy lasa teo ity hetsika ity. Tanora mpianatra amin'ny sekoly lisea maherindimapolo ao amin'ny faritra Bongolava no voakasiky ny hetsika ara-panatanjahantena sy ara-kolotsaina school challenge izay karakarainy ny fikambanana mainty milaly zanaky ny faritra. Manana tanora maro havanana amin'ny fanatanjahantena sy ny zavakanto ny etỳ an-toerana ka ny hetsika toy izao no sehatra ahafahan'ny tanora mampiseho izany. Tanora manodidina ny arivo no mandray anjara amin'ny hetsika izay ahitana fifaninanana isan-karazany dinetim-paharazana sy ny ankehitriny tononkalo ny basketball, ny football sy ny maro hafa. Nofidiny ny fikambanana mainty milaly ho ray mpiahy ity hetsika isan'ny manan-danja
amin'ny tanora eto Bongolava ity ny filohan'ny fikambanana ARB andry Raobelina. Zava-dehibe ny fanoanana ny tanora hoy ny iray mpianietsika, mila ampiana sotoanana izy ireo mba tsy ho resaka fotsiny fa ho tanteraka ilay hoe tanora no avin'ny firenena. Tsy ny salasala na mali ny fangatahanareo satria mahavelombolo ny mahita tanora mandray andraikitra ao amin'ny faritra ny aviany tahaka izao. Tanora sahy mizarazavana ho an'ny hafa, mazava tsara ihany koa napetraky ny hafa fa napetraky ny andriamatontale paritry ny fanabiazam-pirenena teo ny tanora isany, ka dia resy tsara tsakotsakoy. Mahavelombony ihany koa ny mahita anareo manentana ny tanora namana ho amin'ny fampandrosoana tahaka izao. Ity hetsika izay mifototra amin'ny fanabiazana no sady fanomezana ny sehatra ho an'ny tanora ahafahany maneho ny talenta sy maneho ny heviny. Ka hoy aho manao hoe tena tanora mahay miaro tokoa ny tanora antsoromandidy ka antoky ny fampandrosoana ity tanàna ity, araka ny taridretra anareo fikambanana mainty ny lalitra antsoromandidy. Izany matsy no tsy ampy eto amin'ity firenena ity, satria ny ankamaroan'ireo tanora rehefa tafita dia tsy mahatsara ny faritra ny aviany fa varian'ny fitadiavana ny andrenivohitra na ny ivelan'ny Madagasikara mihitsy azy. Mila tanora sahy mandray andraikitra manetika ny faritra ny aviany tahaka anareo izao i Madagasikara, ary izay ilay rivo-baovao tokony apetrantsika eto amin'ity firenena ity. Nanamafiny mazava-dehibe ny fanoanana ny tanora eo amin'ny lafin'ny kolontsaina sy ara-panatanjahantena tahaka izao ny tomponandraikim-panjakana any an-toerana. Fa nirina izy ireo ny taran'ny hetsika tahaka izany amin'ny faritra maro manerana ny nosy. Filoha ny miandraikitra ny ARB izay niangavianay tokoa amin'ny famelarana n'izany tanora ny Bongolava izany amin'ny fitondranana izao sehatra izao amin'ny sehatra nasionaly, satria erantsika mahalala tokoa fa toetsaina mpandrarano vizin' ireto mainty milaly atao amin'ny fikambanana mainty milaly ireo ary mpandraraha ihany koa ny fahafantaranay ny mpitarika an'izany ARB izany. Ka raha toa ka hoentina eo amin'ny sehatra nasionaly, ny fiteny taloha dia hoe ny tanora no ho avy ny firenena, fa amin'ny fananany tanora tanjaka dia ny tanora azo lazaina fa andry iankinana amin'izany firenena malagasy izany. Ka rariny dia rariny tokoa raha ataonay ny fangatahana ho an'ireo tanora ty amin'ny faritra Bongolava ny amin'ny fitondranana izao sehatra izao ny sehatra nasionaly, ny fanapartahana azy ihany koa manerana ny Madagasikara, satria hita fa mahomby ny fitaizana tanora ao anatin'izany fanatanjahantena sy fifaninanana ara-kolontsaina izany, satria sady manabe ny tanora izany amin'ny lafiny ara-batana fa mitaiza azy ihany koa amin'ny lafiny ara-kolontsaina izay mety hanandratra ny mahamalagasy amin'ny fisiny fifaninanana amin'ny dia nentim-paharazana, fa eo ihany koa ny fahafahany misehatra amin'ny iraisam-pirenena noho ny fisiny ireo fifaninanana dia izay hitantsika eo amin'izany dia misehatra iraisam-pirenena izany. Nisongadina nandritra ity hetsika school challenge ity fa manatalenta ny tanora eto Bongolava, maniriny ivelatra kokoa amin'ny sehatra nasionaly izy ireo. Isaorana indrindra ny filohan'ny fikambanana ARB andriamatoa Andry Raobelina izay raim-piana ity hetsika ity izay anisany nanampy betsaka tamin'ny fikarakarana ary ihany koa tena sakaizan'ny tanora hoy aho, satria izy dia anisany tsy ny salasala mifandray amin'ny tanora rehetra ary manampy ny tanora ihany koa amin'ny fampandrosoana. Le izy moa izany tema izany hoe school challenge, hetsika noentina mpivoatra hatrany tanora eto amintsika dia irariana hatrany mba hitohy ny fiaramiasa amin'ny filoha ny association Monsieur Andry Raobelina. Natomboka tamin'ny fomba ofisialy ny sabotsy teo moa ny hetsika school challenge teto Tsirony Mandidy izay notarihan'ny raim-piany hetsika nanotrona izany ny solotenam-panjakana sy ny olobe teo an-tanàna. Fanelohan'ny fanokafana izay hetsika school challenge tao andrenivohitry ny faritra Bongolava izay dia nisy ny fihaonana sy fanomezam-boninahitra tamin'ny olobe ray aman-dreny Tangalamena tany an-toerana nataony filohan'ny ARB Andry Raobelina. Nisy ny dinidinika mazanaka sy ray aman-dreny momba ny fiaina amin'ny faritra sy ny fandraisana andraikitry ny olom-pirenena tokony ho hitantaratra amin'izao fotoana sy fiainana efa mampikaikaika ny daholo be izao. Bongolava, faritra iray manana ny arena sy ny fahafaha mamokatra mampiavaka azy. Nandalo taty an-toerana ny fikambanana ARB noho ny hetsika ara-panatanjahantena sy ara-kolontsaina teny anivon'ny sekoly efa fanao eo anivon'ny faritra. Nandritra izany tsy nanao randokenin'ny zinga fa nanomboan'ny filohan'ny ARB Andry Raobelina ny fiantsoana azy
Upiany etsika school challenge. Ny fionana tamin'ny tangalamena taty antoerana. Ny zokiny indrindra amin'ireo tangalamena taty antoerana no nandray ny filohan'ny fikambanana ARB. Isan'ny voaresaka ny momba ny fampandrosoana. Manana ny heviny momba ny fomba ahafahana mitondra fampandrosoana marina eto Bongolava ny tangalamena. Ny firenena sy Bongolava ihany fa ny firenena manontolo mitady zavatra vaovao ary mitady fampandrosoana. Izay no ilain'ny firenena. Mba ilaina ny firenena hanahaky ireny firenena. Firenena madinika ny ireny Maorisiana sy ireny nefa tafara Madagasikara mandroso. Mba ilaina ny olo mba hafa manana treka manatrakefa mpamirapiratra ny firenena voatrany regny regny Maorisiana reny tafarantsika nahazoana fahalevantena fa sindrazy niriano Japon fa tokony ilaina mihitsy any zany ny olo ampandroso ny firenena fa tsodrano mafonja sy vavaka no nomeny ity ray aman-drenin'ny faritra Bongolava ity ny filohan'ny fikambanana ARB Andry Raobelina izay nanohana ny hetsiky ny tanora tanterahana eto Tsoroany Mandidy dia ny school challenge izany. Ny farany alahady teo ny hetsika salon du mariage et de la réception en 2024 hetsika karakarainy 47 events anomezan-danja sy vahana andro mpandrara misehatra amin'ny tontolo ny mariage sy ny fety aman-danonana na ireo mpampiranty na ireo mpitsidika dia samilaza ho afa-po ito amin'ny foire fou de paka indray izany ny farany herinandro avy eo. Na teo aza ny olana no sedra ny 47 events tamin'ny andro faraparana no any fanomanana ny salon du mariage et de la réception dia nanambara ho afa-po ireo mpampiranty. Maro mihitsy no sanjoro volombelona fa nahalafo ary nahazo olona namandrika teo amin'izy ireo sy ireo tolotra nasehony nitry ny telo andro dia nolapany fanatanjahantena. Ny vokatra aloha na finaritra azo lazaina hoe nahafa-po fa hita kely izy nisy impacta ihany hoe nisy tsy nisy. Raha hoe hoarin'izay mpandray anjara isataona dia hoarina amin'ny isataona zany izy nisy impacta kely le hoe misy dia tsy nisy dia hita kely hoe nisy anina kely. Ie, fanazana tsy zany afa-pona? Fanazana tsy zany afa-po satria koa ohatra ny hoe tao anatin'ny ady mafy teo hoe isy tsy isy dia nisy ihany ilay izy dia afa-po. Nafinaritra aloha ilay izy zany satria betsaka ny nafantatra hoe ay misy fiara toy izao azo atao tête de cortège dia moa ihany koa miezaka ny manome zavatra tsara ho an'ny olona izahay tahaka ny hoe niezaka namoaka fiara izay taty aoriana zany le izy zany hoe anerecent le fiara dia entina mifalifaliana ny olona ao anatin'ny hoe andro ray toa zato anatin'izay mariage zay. Raha indrindra izay telo andro izay alohany dia azo atao hoe nafinaritra ihany ny vokatra satria tena betsaka no lina tamin'le salon hita mihitsy hoe somary leo an'le fibona teo le olona dia hoe zara raha nisy an'izao salon izao hoe ahafahany zareo amin'izay manateraka nofinofiny sireto anatin'ny fiobona dia voarara ny famoriana vahoaka fanaovana ny événement samihafa dia no fisian'izao salon izao dia tonga marobe le olona nanatrika dia atreto aloha dia azo lazaina hoe tsara zany ny vokatra azo nay mpikarakara tamin'ity salon ity. Nafinaritra ny vokatra na lafo izay dia zany hoe nitondra tombontsoanareo zany le salon. Tondra tombontsoa anay salon tsy fihanambidy moa nareo dia mijano eto ave fihanambidy androany anay izao nanao fihanambidy dia ene na lafo izay satria nanao fihanambidy ola mitoy mifivarotana aiza mety ahitaninareo botika anay antamatavy fa manao lina izay eto dia misy contact ao efa nahazo daholo ny olona rehetrarehetra dia afaka manao livraison koa izay. Nandritra izay salon izay aloha dia nandeha tsara aloha atreto nafinaritra ny olona betsaka ny interesse zany mahafinaritra hoe lina daholo ny olona dia ny atao aminay koa moa izay lina izany hoe manana fiche technique izay fenoana ho an'izay olona nandalo teto amin'ny salon mba tsy ho diso anjara dia afaka manoratra amin'ny fiche technique zareo izay sans engagement tanteraka fa izareo rehefa manoratra ao ka miantso anay rehefa tapa-kevitra dia amin'izay fotoanaizay mibénéficier foana le prix promotion. Tena besaka tokoa ny misafidy orkestra amin'izao rehefa mikarakara lanonana tsy voatery hoe mariage ihany satria ny olona izany efa ty ambiance live izany hoe miaina la hafanana mihitsy izy rehefa hoe tendrena la mozika. Anao nefa izay tamin'ity salon ity betsaka ve ny tonga nitsidika namandry? Tena isaorana be dia be anareo mpikarakara
fa tena misy vokatra ho anay orkestra tana groupe manokana tena nisy vokatra ny fandraisana anjara tato amin'ny salon du mariage betsaka ny nitsidika betsaka ny nantana 45 ans betsaka ihany koa nefa no miverina avy eo a nisy ihany koa no ninanao reservation teto ampitoerana tsara lehetsika ka satria lasa satria manamora ny fanaovana mariage zany le izy a sy misy offre be dia be amin'le izy izany hoe tena tsara tena mety mety be Vole semana bad. Mă puteam în bad, leți? Mă puteam în bad. Vem să le iei, mă puteam în bad. Să rămâi în lezi, a. Tomas, da, ce mă în bad. N-a fnac ce pesa, ci te na peta peniul la nifan jaisana. O nat în secune, fan pece, ce avea ca în fan jai. Să nu iei, se avea ca în famin, să ia, de avea ca m-am mitul ce androna mana ian cu, mi s-o ajim planer, mi stretter, met mil în fera mea să mnei. De atocem, m-a pfele, ce-am se ajan cu, să ia, ar fane, m-a nul ce Tsaratsara kokoa ho an'ny mpanjifa. Nafinaritra ny fandraisana anjara be dia be ny tolotra afaka nataonay tamin'ity salon de mariage andihany fahaefatra ambin'ny folo ity. Dia ahoana moa azo lazaina hoe pozitifa ihany aloha izany ny akon'ilay izy satria betsaka tamin'ny olona izay nandalo teto aminay no nanomandrika sy nanjifa dia nahazo fahafampo tanteraka. Tsy ampy andreo mpampiranty ny telo andro. Ka maro ny fanaraka tamin'ny mpanjifa momba ny fiainam-bidy sy tolotra nomanin'ny manokana. Itoy ahatra amin'ny volana mihitsy ny any sasany ny tolotra manokana. Ho an'izay mitondra ny karta sy ny flyers anay avy aty izany a dia misy fotoana kely homenay an'zareo izany mandritra ny MOA hoe mbola valable ny fiainam-bidy nomena taty amin'ny salon mba mena tombo izany olona tonga nitsidika nijery salon taty. Atreto aloha ilay izy dia nitapahana hoe mijanona atreto amin'ny salon fa efa nanome mody pasy ireo izay nandalo teto izahay mba hahafahana mahazo ilay fiainam-bidy raha ohatra ka miala eto izy. Ahay, izahay a nanao fiainam-bidy alohany tamin'ity salon ity dia ny fiainam-bidinay a dia mijanona ho teto amin'ny salon ihany izany hoe izay olona nanao reservation aty amin'ny salon ihany a no misitraka an'izay ilay hoe fiainam-bidy izay. Manana offre anankitelo manokana izay ao anatin'izany ny voalohany a dia hitantsika ny salt sucre atao anatin'ny salt sucre anenay a dia ahitana manokana ny mamaly ny etaetan'ny client izany a arakaraka ny budget ananany dia manaraka an'izany koa manana izahay a ny salt night ny salt night indray a dia zahay mihitsy no mikarakara hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany a ilay raharaha izany hoe tsy mieritreritra ninona tsoa zaho fa miankina ny fahavononany tsirairay manana koa izay a ny salt VIP ny VIP indray a dia ahitana manokana izany hoe hahafahana hahafahan'ny client tsirairay a misafidy ohatra hoe ny tête de cortège atao limousine ohatra hoe ny salle de réception any amin'ilay grand hôtel luxureux atao aminay a izay maka ny pak salt night a sy salt VIP dia mahazo cadeau manokana offre voyage de noce eto amin'ny faritanin'ny Madagascar na izy misafidy voyage de noce na izy misafidy nuit de noce. Izay rehetra izay ve mbola mitohy rehefa vita ny salon? Ie mbola mitohy ny bureau anay a dia etsy amin'ny ankady fotsy ankady tapaka eo ampitan'ny Smatec. Nanao fiainam-bidy izay orkestra tana groupe nanome 25% ireo mizina 25% ho an'ireo izay nanao réservation tato amin'ny salon du mariage a ankoatran'izay mbola mitohy ihany io fiainam-bidinay io a ao arinany salon du mariage fa misy fepotoana kely fotsiny satria entinay ankalazana ny fahafolotaonanay ihany koa dia mame tolotra maro isan-karazany izahay. Nanao fiainam-bidy izay a dia mandritry ny herinandro mbola toizanay ny fiainam-bidy ho an'izay manao famandriana na faran'ny taona raha vao atao ilay événement any a rehefa manao famandriana izy a herinandro aoriana izao dia mbola raisinay a amenay an'ilay fiainam-bidy ihany. Nanao fiainam-bidy be dia be mihitsy izay a satria izahay koa amin'izao ny un jour une robe ao anatin'ny fanaovana promotion d'ouverture dia izay fiainam-bidinay izay a teo amin'ny nanomboka teo amin'ny 15% à 25% teo dia tena mbola misy fiainam-bidy goavana be izany dia ny tohian'ny fiainam-bidinay a mandritra ny ouverture anay izany ny ouverture ny boutique anay izany a manomboka amin'ny semaine ambony iny. Etiky ny Canal 7 Events amondronareo mpandraraha eo amin'ny tontolo mariazy sy fety aman-danonana ny salon du mariage et de la réception maro ireo mpitsidika indrindra fa ireo manomana mariazy.
Zaho zao a miaraka amin'ny zanako a mijery robe marie. Ah, dia izy a no anao anazy dia izay vao mijerijery fotsiny. Ny tompoko. Atreto izany nareo mahita ny tadiavinareo? Ny tompoko mahita fa mbola misafidy. Zany hoe nety taminareo zany le salon tadaholo ny zavatra tadiavinareo? Mety tompoko, mety. Sady misaotra betsaka amin'ny karakara dia misaotra betsaka anareo mampandroso any zaho amin'ny any. Amin'ny resaka zava-misy rehetra. Ho atao mariazy ilay zanako dia mba mijery ny zavatra hoentina hikarakaran'izay izay hientina. Dia nahita? Ie, vao eo mihitsy ny zao izay izao anandrana akanjo ato. Ino reto hoe tombony amin'izao hoe matia natambatra amin'ny toerana anankiray ny zavatra karona rehetra amin'ilay mariazy? Hita daholo aloha ilay zavatra rehetrarehetra, hita ato anatin'ilay salon de mariazy daholo izany izay zavatra rehetrarehetra hoe ilaina izany ao amin'izay andro ray izay dia hita ato daholo. Ie. Ny fihenam-bidy? Ny fihenam-bidiko misy. Ny facilité de paiement misy ihany koa. Azo an-tsaina, azo afa-po izany ireo? Ny hoe afa-po aloha izany mbola eo ampiresa iresaka amin'ny momba an'izay mihitsy izao fa ny afa-po dia afa-po tanteraka. Ny farana teo ny salon du mariage et de la réception andihany fahefatra ambin'ny folo tsy mitsahatra manome fahafaham-po ny mpanjifa ny kalasy etivents antombotra ny fetin'ny paska ko manolotra ho antsika ny foire fou de paka indray izy ireo. Andro fahatelo sady farany amin'ny hetsika salon du mariage et de la réception andihany fahefatra ambin'ny folo ny tamin'ity taona faharoa amby roapolo sy roa arivo ity. Ankasitrahana feno ianareo mpitsidika marobe tonga tao anatin'izay telo andro izay a. Ankasitrahana indrindra ihany koa ianareo mpampiranty izay niara-ny asa tamin'ny kanaly sativensa tao anatin'nyity hetsika iray ity satria dia natamora na tamin'ny sarotra dia teo foana ianareo a. Ny fanohana teo an-trano isika dia mirarisoa anareo an-trano izay eto amin'ny ekipa ny kanaly sativensa moa izany a aombe amin'izay asa fanjarana ataonareo izay. Dia mbola manome toky tsika tsirairay avy ny tokantrano any an-trany fa mbola maro ny hetsika izay karakarain'ny kanaly sativensa amin'ny herinandro fotsiny izao dia efa misy izay hetsika izay ny foire fou de paka izany anasana anareo ho tonga maro an-trany eny amin'ny plaza Ampefilo indray izay hetsika izay no ho tanterahana. Foire fou de paka indray izany ny fotoanantsika manaraka ny telo ambin'ny folo, efatra ambin'ny folo, dimy ambin'ny folo ary enina ambin'ny folo aprilo avy izao eny amin'ny tokotany malalaka ny plaza Ampefilo. Pejy politika no anoizantsika ny fiarahana nisongadina tamin'ny lohateniny gazety mpanohana ny fitondrana iray androany fa ny 13% ny olom-pirenena no mbola vonona hifidy ny filoham-perinasa ankehitriny. Mifanohitra amin'izany anefa ny hevitry ny olom-pirenena amin'ny ankapobeny. Heritaona sisa no fitoam-piasan'ny filoha kely ny fanantenana ahafahana mandany azy indray. Amin'ny taom-pividianana manaraka raha ny fanazavana. Niparitaka tao anaty tambazotran-tserasera ilay gazety iray mpanohana ny fitondrana izay nilaza fa 13% ny olom-pirenena no mbola vonona hifidy ny filoha Andry Rajoelina amin'ny taom-pifidianana manaraka. Nadiso ny voalazan'io gazety io ny firaisamonim-pirenena izay nolazaina ho loharano nipoiran'ny antotanisa androany. Tsy midika ho tahan'ny olom-pirenena ny fidy ho izy ny antotanisa navoakany. Misy ny perception citoyenne ny fihevitry ny olona dia misy ny fiheverany hoe tena izy a ary misy ny iverintsika olona tsotra, misy kategoria maro samihafa zany, mety samihafa ny fahitantsika. Ny zavatra nisy tao a dia nametraka fanontaniana akonja hoe ahoana mbola mendrika ho fidiana ve ny filoham-pirenena namaly ny olona izay nanontaninay hoe 13% hoe eny mbola misy ny olona abstentionniste maro be ihany konkoa tao a. Ny abstentionniste tamin'izay fotoana izay a dia miisa 4% telo ambin'ny folo isanjato no zafady no abstentionniste izay milaza fa tsy posy se prononcer na oui na non. Ny teny hoe non ndray kosa dia 4% ny afaka andikanana io atotanisa anankiray io a dia tsy midika hoe 13% ny elektera iray manontolo no anoana ny filoham-pirenena satria ny fanontaninay dia tsy miompana amin'ilay hoe iza daholo ny kandidatra rehetra fa anatin'ireo 13% ireo a ireo no tsisy foix. Mifanohitra amin'izay voalazan'ny gazety izay ihany koa ny hevitry ny olom-pirenena amin'ny ankapobeny miariary ny fitotonganana eto amin'ny firenena ary hita amin'ny sehatra maro lafy izany. Tsy mijery izay laharam-pahamehana sy marary ny vahoaka ny drafi-pampandrosoa ny filoha ankehitriny. Lafitr'ezaka ny fanantenana ny andresen'ny filoha raha toa ka mbola hirotsaka amin'ny taom-pifidianana manaraka izy.
Ertona sisa ni fitompiasan, kanefa tsy ampianarenana ny lesoka nisy, nandritra izay efa taona izay izany, hoy atrany izy ireo. Ohatra moa ka mieritreritra mampandroso, mieritreritra aloha, amin'ny famokarana aloha, dia mpandimona, izay vao fivarota lafi misika tonga dia tatany hoe afarana nekany tonga dia amidy, tsy mampivoatra fanaka malagasy mihitsy izany, dia tena hoe maika mampahampy izy izany. Ale vidinentana hitanareo fa tsy voafihany mihitsy. Raha nanatentsika hoe vidina vidinentana, vao maika aloha izy tahaky ny tena nanonana satria ny vidina farany ambony, miteraka vidina farany ambony iny anyma, dia takanareo izay fanarahany misy ny fahavokatry ny falafatra angamba ny tena nataony fa tsy nijery an'ilay majinika mihitsy. Raha ny fandinihako anazy aloha ohatrany hoe misy. De da bine ny olona mifidy anazy nefa disy fanantenana de zavatra tsy de ohatrany hoe mamisytsy ho an'ny olona de da bie zao ny olona mitaraina aminaa de bie ny olona mitsara de ka vidim-piainana zao miakatra be karama nefa karama. Ankoatra ireo fotodrafitrasa tsy maika nataony fitondram-panjakana, dia fampanantenana tsy misy no tena fahita eto amin'ny firenena. Fampanantenana izay mipaka mivantana amin'ny fiainany vahoaka avokoa anefa ireo no sady mitarika ny fiainam-pirenena ho latsaka ka terena hatrany. 200 isanjato ny velon-drano nomeny filoha izao no tanteraka hatramin'izay efa taona niasana izay raha nitatitra nataondreo firaisamonim-pirenena. Vaovao avy eto anivon'ny fiadinan'ny Antananarivo kosa ireto manaraka ireto Iroso amin'ny fandaniana ny volavolana tetibola fanampiny sy ny fitantanam-bola eo anivon'ny kommune Antanivo renivohitra Rampitso ny fivorim-panolotsain'ny tanàna. Nilaza ny tsy handany izany ny komba kanefa nanosikevitra ihany koa. Ny antsony vaoka tsy anaiky manoloana ankihatranatrano sy politika miafinafina ratsy ataony eo anivon'ny tima sy mampara ihany koa izy ireo. Tatim-baovao. Isan'ireo kommune nahazony FDL na tahiry fampandrosoana ny tanàna mitentina 10 miliara ariary ny kommune Antananarivo renivohitra o ny komba humaniste ekolojista de Madagascar. Mbola nindram-bola 10 miliara ariary tamin'ny knapsy indray nefa fiadidiana tanàna Antananarivo findramam-bola izay nabe resaka tao ao. Fantatra koa fa nanana ambim-bava tamin'ny tetibola farany teo ny tanàna Antananarivo ka nahatonga ny komba anosikevitra ho amin'ny fitantanana ny vola. Tamin'ny taona 2020 dia nanana 10 miliara nahazo 10 miliara d'ariary tamin'ny FDL ny kommune Antananarivo renivohitra. Tamin'izany izay dia efa niteny fa tokony alefa amin'ny laharam-pahamehana ilay vola nefa ny mbola nataony bentanana zaridaina. Aminay moa izany dia tokony raha ny karakarana an'ilay solon'izy iparka dia tokony efa tamin'izany ny karakaraina fa tsy nila ninjam-bola tamin'ny knapsa. Ninjam-bola tamin'ny knapsa ihany nefa ny bentanana fantatsika resa be amin'izao a. Dia gaga indray izay amin'izao a mandinika ny budget additionnel io a fa misy dégagement a 12 miliara ariary tamin'ny 2020 alefa amin'ity 2020 ity. Inona moa izany ny tena ninjamana an'ilay vola tao amin'ny knapsa raha izany aminay a atao anatin'ny humaniste ekolojiste tokony a tsy ninjam-bola akory ny bentrana fa io no a io izany nampiasaina hoentina nanarenana ny nanavaozana n'ilay izy parka nyfinja tamin'ny orinasa hafa. Lasa resa be ilay izy hatramin'izao a ka izay ny tolo-kevitsay a efa nambaran'ny namanay teo a Rampitso ny fifidianana ny lahadinika amin'ny budget additionnel io a. Aminay a dia tokony a amerenana ny volan'ny knapsa le 12 miliara ariary excedent na inona procédure na mbola mandalo amin'ny SMGT sy ny karazany a tokony isy paran'io vola io na dia tsy izy rehetra ary a aleo averina ny vola be antitra fa volan'ny be antitra amin'ny Madagasikara io a fa tsy an'ny mponina tsy an'ny kommune Antananarivo rery any. Raha araka ny fandaram-potoana ny fivorian'ny mpanolotsain'ny tanàna Rampitso dia Iroso amin'ny fandaniana ny volavolana tetibola fanampiny sy ny fitantanam-bola eo anivon'ny kommune izy ireo. Nanambarany tsy andany izany ny komba. Izahay manao tsy teneniko eto dia izahay humaniste ekolojista ao anatin'ny plateforme komba izany hoe izaho sy toavina Ralambo Mahay. Mazava ho azy tsy hoe manantena ny andresina tsy fa ampahafantarinay ny mponina dia n'izao sahady a ny fanapaha-kevitray a mikasika ny izay zavatra hitranga ao anatin'ny kommune toy ny efa natao hatramin'izay ary anehoana ihany koa fa misy antony matoa izahay manao tsy ary
zavatra ohatran'izany tsy be dia be no tsy ny olona rehetra no afaka mahazo hoe fa maninona mba tsy hitenenana hoe satria izahay manao opposition sistematika satria izahay mitea hibahana sy anohatra ny fandrosoana dia azavainay ilay antony mahatonga anay manao tsy teboka valambe folo amin'ny fomba tsy mety hitantanina Antananarivo no ny tanysain'ny kombà androany isan'izany ny fahazoany ny fihetsiky ny mpanolotsaina Clemence Raharinirina nidina an-dalambe satria tsy misy intsony ny fampiresana sy ady hevitra eo amin'ny mpanatanteraka sy ny mpanolotsaina ny mpitoana sy ny mpanohitra. Ho toy ny lera raha mahakasika ny Clemence Raharinirina tamin'ny farinandro lasa teo nanameloka tanteraka ny fomba nisamborana azy ity filohan'ny fikambanana FTAR no sady mpanolotsain'ny tanàna ity tahotra na fijoroan'ny olona maneho hevitra no antony samborana azy raha ny nambarany tsy ampiemotra azy anefa ny antsojay miatra aminy fa irosoatrany amin'ny efa natomboka izy raha ny nambarany hatrany. Ankera no nakainy mpitandro ny filaminana ny Clemence Raharinirina nandritry ny hetsika saika ho tanterainy niaraka tamin'ireo mpamily taxi ety amin'ny sabotsy lasa teo. Nolazainy fa noho ny tsy fahazahoana alalana sy ny fanakorotanana filaminam-bahoaka no antony nanakanana ny hetsika nanamafy ny fitifarany androany fa tahotry ny be ny tanàna no nanakanana ny hetsika sy ny nisamborana azy. Tsy misy fahalalana fa fanjakan'ny baro no misy eto amintsika raha ny nambarany hatrany satria efa nisy fampilazana amin'ny fisian'ny hetsika meloha io andro io. Zavatra nisy tany fiadanana rehefa nisamborona anko izany dia tonga dia natao enquête ary ny enquête izany dia mifototra taminy hoe nazaina fa hoe nanelingelona amin'ny filaminam-bahoaka dia lazaina ihany koa fa hoe namory olona tsy nazahoana lalana zay zany ilay izy. Dia nefa no araka ny teneniko teo izay dia nampafantatra ara-dalàna hoe anao hetsika izay amin'ny 9 avril 2020 mangataka fiarovana izahay reto avy ny programma ho ataonay mandritra izany a vita ny fandraisam-pitenenana mody izahay inona ho any natahorana inona ny antony natonga an'ilay izy ny sakanana. Amiko izany tsy fahatokisana valeur izany na ho an'ny eo anivon'ny commune na ho an'ny anivon'ny fitondram-panjakana teneniko izany fitondram-panjakana koa tarehy amin'ny filoham-pirenena dia tsy mahatokyny valeurany ao anatin'izay ary mampalahelo aho ilay zavatra misy satria lasa politika ny fiarovana tsangan'olona no misy politika ny fiarovana namana akamakama ny misy fa tsy politika ny fahitsipijery ny amin'ny hoe rehefa vandana dekary rehefa tsy mety dia tsy mety fa lasa hoe ahanka ty namako anka ty mety mbola noana amin'ny fifidianana ahanka ty ty a ty olona ty a dia aleo fa eo ihany izy na manao inona na manao inona. Tsy natao ampiemotra ny zava-mitranga tamin'ny asabotsy hoehatrany Clemence Raharinirina mitoehatrany ny fijoroany amin'ny fitakinana taony miaraka amin'ireo mpanaradi azy nampametra-panontaniana nyity filohan'ny FTAR ity ihany koa ny fanomezana alalana ny hetsiky ny taxi moto tamin'iny asabotsy iny izay ny fanindran-dalana tamin'ny hetsika efa nokasain'ny taxi natao ary efa nampafantarina ny rehetra mialoha. Amiko izany ny toy any dia izao hoe za iny ny inise amin'ny fijoroana tsy matahotra ny joro mbola ity aty fa za dia miteny rehefa misy zavatra tsy rary mila mijoro fa tsy tokony atao sakana ho an'ny fijoroana ny zavatra niatra tamin'ny Clemence Raharinirina fa au contraire tokony vao mainka mpihiratra ny masony mponina Antananarivo fa ao anatin'ny lalàna velona eto amintsika ny fahalalàna maneho hevitra ka tokony mijoro rehefa misy tsirariny izay ilay izy ary fantaniana napetraka ireo mpisehatra amin'ny taxi fa maninona moa izany ny taxi ville no sakanana fa maninona ireo taxi moto a nomena lalana ara-dalàna tsika ny rehetra nefa samy mahafantatra fa tsy manana alalana mbola tsy nahazo alalana hiasa akory eto amin'ny tanàna Antananarivo tsy miexista akory ao anatin'ny vocabulaire mponina Antananarivo raha ny tokony hoe izany taxi moto izany fa maninona ireo nomena lalana maninona izahay a ny taxi izany a sakanana. Atreto aloha niverina ny asa toy ny mahazatra ireo taxi eto andrenivohitra atahoriny nivoahan'ny Clemence Raharinirina izay voatazona tetsy amin'ny tombony zandary ny sabotsy tontolo andro mitoy ny fangatahana ataon'izy ireo raha ny nambarany filohan'ny androany mbola tsy nara ny sambavao kosa ny be ny tanàna tao rindrenetsika ireny. Izay momba nyireny vaovao a nisongadina tao anatin'ny laionina ireny fa andehantsika hanaraka ireo vaovao maro samihafa ao anatin'ny actu. Nampidirina mponja vonjomaika ny zoma lasa teo ny filohan'ny filan-kevitra munisipalin'ny kômina ambanivohitra Mahajanga tsy fitovian-kevitra no antony raha nambarin'ireo mpanolotsaina miaraka aminy
tsekan'izy ireo ny fanakanana ny fikasana anatsarana fitantanana ivon'ny commune mitoy hatrany ny tolona ataonao mpanolotsaina izay mitaky ny ampiatona ny PDS amin'ny asany fanampanazavana Tamin'ny zoma 8 aprily nampidirina amponja vonjimaika ny filohan'ny filankevitra munisipaly ao amin'ny commune ambonivohitry Mahajanga conflit d'intérêt na tsy fitovian-kevitra no heverin'ireo mpanolotsaina ny tanàna ho anton'izao fanidiana antrany maizina izao raha ohatra ka tsy fitovian-kevitra ara-politika sy fitantanana ny commune urbainan'ny Mahajanga ho any amin'ny lalana mahitsy ny vola izay ampidirina ato anatin'ity commune urbainan'ny Mahajanga ity Zay ny mifantoka indrindra ao anatin'ilay budget no mahatonga ny fampidiranareo ny président conseil municipal any amponja vonjimaika amin'izao andro zao manahirana indrindra izao satria ao akatoko ny paky sy ny ramadany isika vokotoana izao dia malahelo ary mitondra ny teny tsy fankasitrahana zay rehetra olona manana fikasana ratsy amotehana ny tolona zay ataon'ny filankevitra ho an'ny fanatsarana fitantanana kommunikany zany nitaky ny fampiatonany PDS ireto mpanolotsaina ireto niarana anaiky izy ireo tany amboalohany saingy nizarazara ny hevitra avy eo mihevitra ihany koa izy ireo fa misy fandraisany amin'ity fitakiana ity ny fisambonany filohan'ny filankevitra munisipaly na izany aza mitohy hatrany ny tolona ataon'izy ireo raha ny fanazavana karazany anaovana antso izay izahay mpanolotsaina ny kommune urbaina Mahajanga amin'izao fampidirana mponja vonjimaika ny filohana izao eto izay dia miteny tsy manana hery adivana aminareo zahay fa manana andriamanitra ary manana ny fahamarinana zay kely anananay iadivana aminareo ary tsy ho ajanonay izany fa dia miombikevitra ary mankahery ny fianakaviana sy ny filohan'ny filankevitra munisipaly izahayko nama fa dia mbola mitonotolona toko tsy mijanona marina ny marina ihany ny fitantanana kommune urbaina Mahajanga ary izany dia mbola hitomanay anareo tsy mbola miteny izahay akory hoe manito fo aminareo izay manenjika ny mpanolotsaina amin'izao fotoana izao fanatsarana ny fitantahana sy fitadiavana fampandrosoana maharitra no tanjona hoy ireto mpanolotsaina ireto tsy mbola nahenoana feo kosa raha ny vaovao ny andaniny amin'ny tiraraha fanidina ny filohan'ny filankevitra munisipaly ity any amponja vaovao venivo ny anjembanontolo toko telo mamasana andro ny mpampianatra ny mpianatra ary ny mpandraraha eny amin'nyivon'ny oniversité UNICSS nolava fitsarana vombalapanorenana ny lalàna mikasika ny fizakanteny oniversité ho toy izay fitakiana no nametrahana ho andro maty eny amin'ny oniversité androany sy rampitso raha ny fanadinana atao teny amin'ny anjerimanontolo nefa nianatra ny mpianatra ny tapakandro maraina ho an'ny faculté de médecine niasa trano ireo mpandraraha ariky ity tatim-baovao entiny fenoajarianina sy doda raha jarinjato ity toy izao nytety amin'ny anjerimanontolo ny tapakandro maraina teo raha novinavinaina fa ho foana sy mangina dia nahitana mpianatra maro tety antoerana nisokatra avokoa ireo biraompitantanana rehetra na dia anisany ny antsoavina ataon'ny CSS fa natokana ho andro maty ho an'ireo sekoly ambanatonga ambony rehetra miankina amin'ny fanjakana sy ny toeram-pampianarana ambony sy toeram-pikaroana nasionaly rehetra manerana ny nosy ny andro ny alatsinainy iraika ambin'ny folo aprily sy ny talata roa ambin'ny folo aprily tamin'ireto mpianatra ny lahatra karatra amin'ny mahampianatra ireto maro tamin'izy ireo no nianatra araka ny fanazavana zay tsy nahafantatra an'izany tsy mianatra izaho fa nianatra izay tamin'ny maraina nianatra izay tamin'ny fitoka hatramin'ny sivy dia maka eto fotsiny izay hatramin'ny mizaka ny zavatra fotsiny izany izay andro amin'ny maraina dia tsy haiko ny arivany rapitso mbola tsy fantako koa ohatrany hoe mbola mianatra rapitso tsisy resaka tsy mianatra rapitso izany ny tena mahoe tao amin'ny faculté anay tsy niteny hoe tsy mianatra izay dia mbola mianatra foana izay aloha hatreto nisy koa izay tamin'ny fitoka hatramin'ny sivy fa après an'izay tsisy tsony fa milahatra akakarytatra ny fantatra izany fa ny zara fotsiny aloha izao fa sady nizay ary mbola niara tamin'ny marina faculté de médecine etsakilan'izay nisokatra avokoa tamin'ny ankapobenyireo biraompitantanana rehetra nahitana mpandrara ihany koa nivezivezy tety antoerana tsy mahakasika azy ireo raha ny fanazavana ity hesika andro maty ity fa ny CSS no tompon-kevitra tamin'izany misy fiatraikany amin'ny fianarana hoy ny mpianatra ny fahatapatapahan'ny fianarana tahaka izao lasa miempitra zao nyaiky zay mahainy ratrapaza lasa mitombo nefa zao tokony hoe mois de mai examen
de nu le țimeam așa lava, de la să-mi iei împrăcea le izi. Le greve, aceam, le greve în apușa, te o lută. De le nisele le țineam așa fână, le țis părof lava, de la să-mi iei împrăcea neximea. Fanuizana ni fitakina taoni zireo iti famiatrahana andro maty ina nivony anjery manontolo ity no lavin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Ny lalàna mikasika ny fizakantenandreo anjery manontolo, toeram-pampianarana ambony sy toeram-pikaroana nasionaly eto Madagasikara. Vao mahakasika ny toetry ny andro no nokafantsika ny tapany fahatelo ho any anio, miditra amin'ny vanim-potoana manasara-taona isika izao. Izany no antony mampifadipadika ny toetrandro raha nambarany teo nivony sampana mpamantatra tsy mety ho toetry ny andro. Ijanona toy izao ny toetry ny andro ao anatin'ny telo andro manaraka amin'ny faritra maro manerina ny nosy. Mazavana ny fitsokan'ny alizay rehefa vanim-potoana manasara-taona tahaka izao. Izay no antony mahatonga ny toetry ny andro manome volon'andro ririnina tahaka izao iainantsika izao, hoy ny teo anivon'ny mpamantatra ny mety ho toetry ny andro. Efa toana iparihan'ny ivelana aretina samihafa izao ka tokony ho malina hatrany ny tsirairay. Marina tokoa somary nangatsiatsika ny andro ny maraina, nanomboka ny maraina. Ny antony a mazava ho azy a vanim-potoana manasara-taona tsika zao na le antsoina hoe intersaison. Ao anatin'izay vanim-potoan'izay a somary miovaova be ny toetry ny andro, zay ihany koa mampirongatra ny aretina madinidinika ataon'ny kohaka sery. Etsakilan'izay a mahazovana zany aloha ny tsikon'ny alizay. Rehefa mahazovana toy io ny tsikon'ny alizay, mamafy rivotra mangatsiaka amin'ny morotsiraka tsinanana arahana orana malefaka, ny aty amintsika manjombojombona ny andro manerikerika kely ny voamaraina sy ny takariva moa amin'ny akapobeny, mandrivondrivotra ihany koa aty amin'ny afovoantany sy ny morotsiraka tsinanana nosy iny. Aritratra amin'ny telo andro ny toetrandro tahaka izao hoiatrany ny teo anivon'ny mpamantatra ny mety ho toetry ny andro. Mety hisy fiovana kosa ny maripany isam-paritra ao anatin'ity herinandro ity ihany. Na izany aza, efa misy ny tombana nataon'izy ireo ho an'ny andro manaraka. Raha ho amin'ny telo andro avy aloha dia toy izay hatrany ny toetry ny androntsika saika mangatsiaka amin'ny akapobe, manao volon'andro ririnina tanteraka zany. Ny maripana manodidina eo amin'ny 2-20 ka hatramin'ny 4-20 degre ho an'ny afovoantany, tafidina 7 degre mihitsy ny maripana ambany indrindra any Vakinakaratra. Ho antsika eto Analamanga manodidina eo amin'ny 100 na 200 degre ho maripana ambany indrindra. Maripana ambony indrindra any amin'ny manodidina Toliara iny somary mafana ny andro any, mety hananika hatramin'ny 6-30 na 7-30 degre izy a ho amin'ny anio sy ny rampitso. Any amin'ny alakamisy na zoma any a no mety hisy fisavankely ny andro a amin'ny faritra maraiky Madagasikara, satria amin'izay a no mihamalefaka indray ny tsikon'ny alizay fa misy fanatonana rindrandrahoana ao atsimon'ny lakandrano Mozambika ao. Rotsakorana manify no mety ho hitany amin'ny faritra sasantsasany eto amintsika. Tombana ny verina amin'ny laoniny kosa ny toetry ny andro manerana ny nosy amin'ny faran'ny herinandro avy izao raha ny fampitam-baovao hatrany. Amaranantsika ity tapany faharoa itya raha anao anatin'ny tioronantsara ity ny fanokafana ny tsenany asa tanana ao anatin'ny seranam-piaramanidina Antananarivo, izay afahana mampiranty ny fahaiza-manao malagasy. Lanona ofisialy izay nitanterahana ny zoma Ariva lasa teo. Tanjona amin'izany ny ametrahana ny label Made in Madagascar. Fanadihadiana. Ny tenanay tompo dia tsy maintsy mijoro foana raha vao misy ny fanomezana hasina ny asa tanana eto Madagasikara. Isorana manokana ny ravinala airport androany Ariva satria nanokatra n'izao tsenany asa tanana izao manome hasiny fampisehoana ny fahaiza-manao malagasy. Un aéroport malagasy n'est jamais complètement malagasy tant qu'il n'a pas ses artistes et ses artisans qui sont présentés à l'aéroport. Un aéroport, c'est aussi le point d'entrée, le point de sortie d'un pays. Et nous voulons que cet aéroport international d'Antananarivo soit une vitrine de la culture, de l'art et des artisans malagasy. Le seul objectif que nous avons mis en place, ce village des artisans, donc nous remercions infiniment le ministère de l'artisanat et des métiers, Mme Sophie Radzirak, déjà pour sa présence, qui nous honore, ainsi que le collectif des artisans. Maneho ny fisaorana azy ako a amin'ny ekipa ny ravina ray manontolo no mifidy anay anao ny fampiratiana eto amin'ny aéroport. Ny aéroport moa araka ny fantatrisika dia toerina ray dirany vahiny ary hoany ihany koa, noho izany a vitrina fitaratra ho an'ny firenena ny artisana malagasy, noho izany a miezaka koa zay a amin'izany nyfidianana anay izany na de hoe betsaka ary no nangataka hoe hiditra amin'izao toerana izao
mpanofidiana izay ka dia mankasitraka misaotra azo mihitsy a mikasika an'izany fidianana izany izay kosa mba tsy anaraka iloiandoha fa tena ezaka koa zay ampiseho araka izay vitanay a mba ho tena endriky madagasikara zany artizana madagasikara. Efa ndimbo rantsika indray ireo maresaka iraisanm-pirenena hiatrika ny fiodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena any Frantsa ny alady 24 aprily izao i Emmanuel Macron sy Marine Le Pen. Izy ireo no roa voalohany nahazo ny salanisa ambony tamin'ireo kandida 20 mianadany faninana. Nitarika tamin'ny salanisa vonjimaika 7.8 isanjato i Emmanuel Macron, 13.1 isanjato ny any Marine Le Pen. Nahitana vehivavy efatra tato anatin'ity fifidianana filoham-pirenena ao Frantsa indray mitoraka ity. Tontosany alahady 10 aprily teo ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany tao Frantsa. Nitarika tamin'ny salanisa 7.8 isanjato ny filo amperinasa Emmanuel Macron araka ny tatitra ofisialy navoaka ny ministeran'ny atany. Nanaraka azy kosa i Marine Le Pen nanana salanisa 13.3 isanjato, 20 isanjato kosa ny any larana fahatelo Jean-Luc Mélenchon. Kandida 20 izy ireo no nifaninana tamin'n'ity fifidianana filoham-pirenena ity. Noho ny tsy fisian'ny kandida ny bata salanisa ny ohatran'ny atsasany no antony tsy maintsy isian'ny fiodinana faharoa ifanatrehan'ireo kandida roa manana salanisa ambonindrindra amin'ny alahady 24 aprily no iverina andatsabato ireo frantsay ifidiny iray amin'ny Emmanuel Macron sy Marine Le Pen, iray amin'ireo vehivavy efatra ny faninana. Nandritra ity fiodinana voalohany ity nahatratra 16.3 isanjato ny tahany tsy fandraisana anjara ho an'ireo mpifidy voasoratra anarana satria mpifidy 13 tapitrisa amin'ny 8.7 tapitrisa voasoratra anarana ihany no tonga nandatsabato. Ta ambony indrindra raha ho an'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany taorian'ny fifidianana 2020. Ny iray 5.0 isanjato ny mpifidy no nanao vatofotsy, vatomaty ohatra 5.7 isanjato. Nitarika tany amin'ny kaominina 2 alina mahery i Marine Le Pen, raha tany amin'ny kaominina 8.7 kosa i Emmanuel Macron. Any Tunisia kosa nanao fihetsiketsehana manohitra ny fitondran'ny filoha Kais Saied Mponina. Fitokonana miompana amin'ny fanekena amin'ny politika mpitondra izay misy akony amin'ny fiainam-bahoaka. Olana nampoaka izany ny nanafoana ny parlementa. Mpanao gazety iray koa no voasazy no ny voalaza ho faniratsirana ny filoham-pirenena. Raisan'ny vahoaka ho didijadona izany rehetra izany. Anarivony mahery ireo tonga nanao ny atezerany tamin'ny filoha Kais Saied noho ny politika nandritra ny 8 volana nitondran'ny firenena izay ambaran'izy ireo izy irery no mitondra ka manao izay tiany atao. Ohatra amin'izany nanafoana ny parlementa izay voafidim-bahoaka. Fitokonana no sizavaholana ho an'ny vahoaka satria nanokafan'ny fitondrana fanadidiana ireo solombavam-bahoaka izay voalaza ho antony nahatonga ny fanafoanana ny antenimiera-pirenena. Misy fetrakany eo amin'ny fiainam-bahoaka ary toekarena sy ny fitantanam-bola ny zava-misy ary manara-tsendrika ny firenena any Tunisia. Crise politique qui s'accentue, qui s'enracine et qui pèse lourd sur l'économie tunisienne, sur les finances, sur le quotidien des Tunisiens. Le pays va de plus en plus mal. Les Tunisiens souffrent de plus en plus, c'est ça, 8 mois de Kais Saied. Aujourd'hui, c'est par des réunions de ce genre, par des manifestations répétées et récurrentes que nous pouvons arracher à nouveau notre droit à être représenté dans le cadre d'une constitution moderne, dans des assemblées législatives élues, directement et librement élues. Hita ihany koa fa tsy mbola manjaka ny demokrasia any amin'ity firenena ity noho ny fisamborana ny mpanao gazety iray tao an-toerana voalaza ho nanohitoena ny filoha Kais Saied tamin'ny alalan'ny fitsikerana tao amin'ny fahitalavitra iray. Nosazian'ny fitsarana ara-miaramila 9 volana an-tranomaizina izy raha efa narahana maso akaiky amam-bolana maro. Vaovao ny valinaretina COVID, mbola ivon'ny fipariahan'ny valinaretina hatrany Shanghai amin'izao fotoana. Tsy mitsamitombo ireo olona mitondra ny tsimokaretina any an-toerana, na eo aza ny fiakaran-tahan'ireo sitrana. Etsy ankilany,
Nanao fanambarana mikasika ny fampivoarana amin'ny varotra ampitain-davitra ho malelahady ny teo anivon'ny ministera amin'ny varotra ara elektronika manoloana ny tsy fisinentana sy sakafo eny amin'ireo tsenam-barotra any an-toerana. Shanghai toujours à l'arrêt. Telernant jeno ni dirany Shanghai tao anatin'ny fibona. Tanan-dehibe izay manana mponina miisa 25 tapitrisa. Raha ny andotany safarany voaray, manodidina ny 4,000 alina ireo olona mitondra ny tsimikaretina koronavirus any an-toerana amin'izao fotoana. Saika tsy ahitana sotro aretina avokoa ny ankamaroan'izy ireo. Hita miantsara nefa ny fifehezana ny valana aretina any amin'ireo hôpitaly any an-toerana. Miisa 5,000 alina ireo olona sitrana ka nahazo alalana ody avy hatrany. Nanamafy ny paikady zero COVID any Aoshina manoloana ny fiparitahany ity valana aretina omicron ity. 70 amin'ireo tanàna izay vinavinaina manana mponina miisa 200 tapitrisa no efa anatin'ny fibona tanteraka. Entsenkilany, mirona amin'ny fividianana entana sy sakafo ampitain-davitra ireo mponina ao Shanghai amin'izao fotoana. Saika foana tsy ahitana nainana inona avokoa mantsy ireo tsenam-barotra rehetra any an-toerana. Nanambara ny teo anivon'ny ministeran'ny varotra elektronika ho malalahady fa ny sakafo fototra sy ireo kojakoja ho an'ny zazakely no imason'izy ireo. Nous nous concentrons sur les produits alimentaires de base et les articles de soins pour bébés. Nous avons mobilisé environ 2000 livreurs pour livrer des produits. Les derniers véhicules de livraison autonome seront mis à contribution dans les zones hermétiques pour effectuer la distribution sans contact. Nisy ny fanokafana vovonana vaovao izay misahana manokana ny fitaterana ireo sakafo ara-pivelomana. Ankoatr'izay, nampitomboana ihany koa ny isan'ireo mpiasa sy ireo fiara misahana ny fitaterana entana any an-toerana. Tanjona ny anafainganana ny fahatongavan'ny entana any amin'ny tsirairay. Araka ny voalaza tamin'ny fiandohany ty tapany fahatelon'ny lojitety dia angatsika ny andro saika anerandrosy amin'ny andro telo manaraka eto. Ndao rahantsika tao anatin'ny meteo makasika izany. Ny tapany avaratry nosy no anomboantsika izany faritanina antsiranana voalaza fa homaloka ny andro ary hiserika manify ny takarivany didina ny 20 hatramin'ny 20 degré celsius ny maripana voavinavina amin'ireo faritra roa Diana sy Sava. Faritany ny Mahajanga homaloka ny andro amin'ny faritry Melaka, 5 Masoandro amin'ny faritry Betsiboka sy Boeny ary Sofia. Hiserika manify izany ny takariva any Boeny sy Sofia. Faritany ny Tomasina homaloka ny andro analanjorofo sy atsinana ary loatra mangoro. Isy mihitsy aza moa ny erika tontolo ny andro any atsinanana, takariva kosa ho analanjorofo sy aloatra mangoro. Faritany Antananarivo 5 Masoandro amin'ny faritry Bongolava homaloka ny andro amin'ny faritry Analamanga sy Tasy. Anerika ny andro any amin'ny faritry Vakanankaratra izay ho tonga 5 degré celsius maripana ambany indrindra. Faritany Fianarantsoa homaloka ny andro amin'ny faritra Moromanisy Mihatsatra ambony. Anerika ny amin'ny faritry Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana 5 sy Masoandro amin'ny faritry Orombe. Ary ny farany faritany Toliary homaloka ny andro amin'ny faritra Nosy 5 sy Masoandro amin'ny faritry Androy sy Atsimo Andrefana ary Menabe. Tapitra treto ny fiarantsika ho any androany. Fanomezantsika fotoana ho andrapitso indray anomboka amin'ny fitora sasany asaina anaraka hatrany fandarana eto amin'ny Jumin. Mametraka mandrapona ary tompoko lasy tompoko vavy. Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Bijouterie Pantsou, vite vous l'amène. Mais varotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra. Manatona amin'ny Galerie 9 tsara lalàna, box 8 na building complex Ampiflou. Mateza Tolla manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ao aminy. Taule ondulé, galvabac, tuile siam amin'ny looks rehefa izay tiavanao azy. Mateza Tolla ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tenany ra. Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde depuis 1859. Doté de moteurs et alternateurs robustes. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Tiara, nanoucha wa noteo, ni le JT. La saveur ultime des fruits.
C'était le JT avec Parabole Madagascar. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime.